hitanao izy dahy nifampibaby teo? Dia inona izao mba teneninao? Fa inona no tokony ho teneniko amin'izany koa moa e? Bonjour madame. Lehibe marenina ity. Adiny firy aho mitabataba eo tsy zao ndry vao malalam-poitra vany. Saika hanontany anao. Mbola tsy niova tamin'ny fanapahan-kevitra anao ianao? Momba ny inona aloha izany e? Momba ny anay e! Fa maninona moa any hiova? Hatory ve? Humm, tsy mbola fatoriana intsony izao. Dia tsy maintsy androany? Tsy maintsy androany. Tsy mila matory izany intsony ianao, fohaza dia dana miasa. Fa hiasa ahoana moa? Hiasa ahoana ahoana e? Any am-piasana ko! Fa manomboka oviana moa zany? Tsy maintsy voatery hoe miasa zany koa nefa ary e! Mila mandray ny andraikitrao ianao ry anay a! Ok izay! Mba raiso an-tanana amin'izay no avinao! Tena tsy mety intsony izao! Fa zao fotsiny lazaiko anao, tu nettoies ton bordel, ampy izay! Azonao? Mandehana mitsangana ianao dia miasaha! Mazava izay? Inona re maminette a? Ahoana tsara hoe? Andeha ho aiza nareo sy anay? Andeha hiasa ho azy e! Fa ahoana? Fa maninona? Rehefa nandinika ankizy sy mama dia efa tokony fotoana ampidirina anazy miasa izao. Sady efa tokony handray ny andraikiny koa izy. Sady tsy azoko mihitsy. Manao dégâts ve ilay zaza dia ampidirina miasa ny fanafodiny? F'inona mihitsy no tena olanao ity ry Alisoa a? Ary ambany ary maheno ny vazavazanao ohatran'ireny alika mivovoa tsy nahazo taolana ireny. Mba mandray fanapahan-kevitra ihany nareo ato amin'ity trano ity. Dia maninona moa izany tsy mba anontanianareo ny hevitro? Azafady raha tsy fantatrao. Inona moa ny andraikitrao ao amin'ny société Razanakoto et Fils? Sa sao dia za tokotrany ary no tsy mahalala e? Sao dia nampidirinao actionnaire ao amin'ny société antsika izy? Fa efa niantso anazy teo anay. Dia ahoana hozy izy? Saindry ihany fa vao ianay no miantso anazy dia Mora tony ny fony. Mila mandray andraikitra, mila mandray an-tanana ny ho avy ny anay. Io dia mba diovy akia ilay birao anankiray tsy miasa ao azafady a! Fa iza no hampiasa azy? Toa hoe monsieur kely angambany e! Humm, zanak'i DG ve? Ie, anay. Raha mba ohatran'ndry ity ve tsy miandry a! Tena mba afaka mihitsy re tsy ny fahasahiranana. Miandy o! Mbola te hatory be kay za. Fa nga ndry tsy hianatra e! Foza rangahy teo a! Fa ndry koa toa tonga sahady e! Dia rehefa vita izay dia inona koa ny ampanaovina azy izany? Dia atoroy anazy ny fonctionnement ny vente-tsika rehetra rehetra hatramin'izay. From Madagascar. Anaraka anao aza misy anao Tsy haiko izay mazara tsy hainao Fikiriko mafisolasy anao Lasa talento ao angambe Ka ho tabaiko fa tiako izy Te ho lalalalaiko fa tena tiako izy Ti anao ti amo te quiero Anao tiako e Za ti anao ti amo te quiero Anao tiako e Aminao ihany za no love Love baby I'm falling in love Androsa fa za tsy mba MJ baby I'm in love Make it juicy Ladies Mafatifaty kely ty kely Ty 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 kely Mafatifaty kely ty kely Please baby follow me Mafatifaty kely ty kely Fatifaty kely ty kely Fatifaty kely ty bendy Please baby follow me Mafatifaty kely ty kely Ty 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 kely Mafatifaty kely ty kely Please baby follow me Mafatifaty kely ty kely Fatifaty kely ty kely Fatifaty kely ty bendy Please baby follow me Iza ô? Hay ve ndry e? Nisy inona indray? Nga moa moa voatery hoe hisiana foana e. Fa ahoana? Vao miditra avy any amin'ny varavarana ndry dia efa fantako hoe ça va na tsy ça va. Tena leo ary kala. Leo faratampony. Fa ahoana e? Nataony anay inona indray ndry? Tsy anay ka. Fa iza? Madame Catherine? Izy sy ny zanany lahiko. James ve? Fa iza moa zanany lahy raha tsy James ihany e? Nataon'izy mianaka inona indray ndry? Efa araka ndry moa ny andalany anay farany teo. Ilay namono olona? Shh! Efa ela be iny, tsy efa ho iray volana iny. Tsy sady ve k'iny nisy iray volana? Ah, tsy haiko na tapa-bolana, tsy fantatro e. Shh! Eny e, aleo izany any fa inona indray no nataony? Nanao taratasy sandoka anie akia izy e! Nivarotra pièces tamin'olona. Dia tonga tao am-piasana tao indray ilay olona nitaky an'ilay entana amin'i James. Kiraha tsinona akia. Izany efa tantaraiko an-dry izany ko. Dia ahoana hoy izy James sy madama be amin'izany? Omena poste hono ny anaiko. Andraso aloha fa tsy azoko mihitsy. Inona no tsy azon-dry amin'izany? Nanao ny hadalany anay. Nanao taratasy fausse izy dia tonga tao ilay olona nitaky ny volany. Izay! Ie. Dia? Dia izay e! Omena poste, omena asa ao am-piasana hono ny anaiko. Dia vao may tsy azoko. Ka zaiko. Izay hozy ramatoa be. Ny anay anie mampiomehy be ao an-tanàna ao e! Rehefa manaonao foana ny zaza izay vao tolorana valisoa indray. Tsy hitako intsony akia izay tenenina amin'izany raha izany. Ka heverin-dry fa tezitezi-poana fotsiny ny amin'izao manko ny ahy io a! Tena leo tanteraka ry kala a! Lotika tanteraka tena Fa inona anefa hono ny antony e? Ny antony inona e? Ny antony iasany anay? Ieko. Satria izao ary izy mbola tsy ao amin'ilay fiasana fa manao taratasy fosika sy manao ny hadalany dia ampidirina ao izy. Izany ve tsy midika hoe ataovy izay ataon'lah ao? Hay ve ndry mba mitovy hevitra amiko koa e. Za moa akia miteny an'izany ao an-trano ao dia ohatran'ny hoe hialisoa mihitsy ny tena ratsy saina indrindra eto amin'ity tany ity. Ka izay no teneniko an-dry hoe misy antony eo fa tsy tongatonga fotsiny izany fanapahan-kevitra izany. Mety misy zavatra hafa ao. Ny antony mazava aloha dia tsy haiko loatra e. Fa raha ny resaka henoko dia hoe amin'izay hono mba mandray andraikitra i Anay e. Hum. Henjana akia izany. Mbola manao zavatra angaha madama be? Fa ahoana? Misy ilàndry anà? Saika hanadiodio trano aho pa. Ka isan'andro na manao aho na tsy manao, manadio trano foana ndry ko nga zany manakana ndry? Sao dia manakorontana an'i madama beko. Fa tsy zay foana ve rehefa fanindry e? Inona ny korontandreo? Eny aroko. Fa hono ary madama be? Fa zao kosa aloha an! Raha ohatrohatra ka ny hoe hiresaka amiko ndry, zay no tena hoe manakorontana ahy. Hum, ok ihany izao zany. Efa nakomboko ange izy io e! Tohizo ny tenin-dry. Zao ary madama be, nandeha nankaiza i monsieur kely iny nanao bogosy bogosy teo iny? Nandeha nankaiza? Niasa izy ko. Niasa? Niasa aiza? Niasa aiza ahoana e? Any Nkoto re, any fiasana any Nkoto e! Zany hoe miaraka miasa zany izy sy monsieur James? An! Dia inona koa izao no mampitomany amin'izany? Hum! Fa maninona ndry? Dia hiasa sahady izany monsieur kely. Faly be aho madama be a! Hay ve izany e! Za koa range mahafaly e! Tena ohatran'ny vao omaly ange izany nanolo ny kosana ry madama be e! Izao ity izy efa lehilahy lehibe efa handeha hiasa sahady. Aoka izay retsy a! Sao dia hampitomany ahy eto koa ndry. Fa maninona moa izany izy no izay vao miasa ry madama be a! Tsy efa ela ve no vita ny fianarany? Efa ela tokoa ka! Fa Zao izy vao mila mandray ny andraikiny sy ny adidiny. Ah soa e! Lehibe marina monsieur kely. Hum! Lehibe monsieur kely f'indry tsy miova mihitsy. Ohatran'io ihany. Manao zavatra kely eo dia eo. Oh madama fa vitako io a! Eny e, le izy ange ho vitan-dry e! Fa ndry izany foana. Lasa vahiny ndry vao mifafa hatrany. Mamafy. Miditra e. Za le atao hoe milatsaka ny place. Ohatran'ny le faiza ty no maty e. Satria ve zany za manao costard ohatr'izao dia hoe dia misy maty ve zany? Tsy ny teza mba ratsy saina ohatr'izany e. Anao manko tsy ary mba hitan'olo hoe mi-costard ohatran'izao. Na ny sortie de promotion koa tsy manao karaha an'io. Aiza moa tsy ataonao izao vao maty. Tsisy maty zao lesy e. Ary lesy anie efa fetsy e. Ary tonga dia nanao commande ry zalahy a. Ohatray. Mibanda ange lesy mahalala baiko e. Sao dia lazain'i Lafamôny eto indray zay dia tonga ny commande. Azafady. Ataovy anankiray ohatran'indry zalahy ireo. Zay izy. Aleo aloha miandry an'lah vao hisotro ka. Mifandona kely rehefa avy eo. Dierana telo marina. Fa elah ty moa zany avy aiza e? Sa andeha ho aiza? Fa avy niasa lesy aho. Dia finalement inona zao mampiomehy lisany amin'izao? Ny bandy zany tena hoe vao mikandra dia tena hoe miezaka mihitsy. Andraso aloha e, andraso aloha fa tsy any mampiomehy nefa ialahy le handeha hiasa mihitsy. Hitanao, le izy tampotampoka iny mihitsy manko tena mahagaga za aminazy anie. Ndeha ndeha aiza zany ianao izao? Hiasa aiza? Tsy azoko. Fa hiasa aiza indray moa lesy za tsy logiquement mbola bainina any ange zany e. Fa maninona hono? Ohatrizay koa lesy zany fanontaniana zany. Fa angaha misy an'izany hoe fa maninona na nahoana izany rehefa miasa e? Rehefa tsy maintsy dia tsy maintsy. Ah, ka ka le izy tampotampoka teo anie nahagaga anah e. Zay tsy azoko. Suite le vente natao anisany iny lesy e. Dia tsy maintsy miasa hono e, reglena an'iny zany. Tena azafady lesy e. Fa mbola manao azafady aminà lesy Tsy quoi lesy zany e, tsy quoi zany zavatra efa lasa zany dia hoe hivalona any e. Tena azafady lesy fa lasa elah ndray lesy ty misolo vaika ny akalana e. Azafady lesy bro. Tsy quoi hoa zany. Dia ho aiza zany ialahy io zao amin'izao lera zao? Sa tena hoe hamonjy anay aty mihitsy? Tokony efa any am-piasana amin'izao a. Mety aminah lesy zay fa grand elah. Manaja e. Tsy misy hoe resaka hoe grand sy tsy grand lesy e. Fa tena hoe raha mbola anay ny anarako a, tsy mamela n'iza n'iza zany hoe guider-na amin'ny feeling-ko amin'ny life-ko zany. Mafy elah. Tsy ho donavera kosa aloha zany fa mety raha afaka mitehaka raha mitehaka mihitsy fa aleoko misotro. Dia tsisy olana ve zany lehilahy hoe tsy miasa zany? Iza no débat tanàna ry ty? Ary. Ahoana? Ampiana ve? Ty moa alao aloha tonga dia gohana aloha ty dia ampiana indray. Alay marina moa ianao ka. Azafady, ampiana anankitelo aloha mitovy amin'itony ihany. Andray! Fa nga nareo reto rankizy tsy handeha? Miando aho! Miando! Présente! Mamia anareo nge io e! Présente présente ndry inona e? Sao dia eritreretiny efa any am-pianarana ary ndry ity? Miando! Fa misy inona bebe a? Fa nga hoa nareo tsy nandeha indray? Ka mbola reraka be zay. Ataoko f'efa nifoha nge zao nareo teo e! I Vicky ary efa vonona tsara mihitsy hoe hamoha anao fotsiny. Hay niverina natory indray! Ka miandry ne mamie mbola tsy nety nifody e! Za koa reraka be. Sady le fandriana anie bebe mbola nafana e! Dia ahoana ny tenin'ny reninao raha ohatra ka mahatratra anao eo? Fa angaha maman ao? Tsy ao izy ka! Fa rehefa miverina eo izy ka mahita anao hoe tsy mianatra dia ahoana no lazaina azy? Dia atao hoe rava loha izay androaniko. Any bebe a! Zany? Za moa n'inona ry Miando fa aza tratran'i Alisoa eo fotsiny nareo. Dia hiverina hatory indray angamba nareo ireo? Ie. Mba farafaharatsiny mba hidiana ny trano. Mba hidio bebe azafady e! Eny arako, verena matory indray. Oui. Nampiantso ahoana ianao Monsieur le DG? Oui, oui. Mandroso ikia. Mandroso mipetrapetra. Ahoana izay tompoko? Ah, tsy izany akia fa zao ah. Aleo akia averina daholo ny volan'ilay olona dia compensation an'ilay pièces rehetra notadiavina. Monsieur le DG ah, ny entana ary efa efa valeur be ohatran'ny inona dia mbola hamerina vola ihany koa ve tsika? Tena Perte be tsika amin'izany monsieur le DG a! Tena haiko tsara mihitsy akia izany a! Fa aleo izay aloha ny atao e! Fa maninona moa tsika monsieur le DG no mi-endosser an'izany responsabilité lehibe izany? Tsy azoko mihitsy e! Ah, aleo aloha akia izay ny atao a! Fa ny enquête interne koa ange efa mandeha ihany e! Dia tsy tiako raha hoe mi-traîne be amin'ity raharaha ity tsika. Fa na zany aza Monsieur le DG mbola manisy réserve ihany aho amzay solution teneninao zay. Tena haiko tsara mihitsy ny ankizy zany an! Fa na zany ara za koa nge tsy dia marisika amin'ity zavatra ity mihitsy. Fa na izany ara ny résultat mensuel négative dia mitambatambatra io any amin'ny résultat annuel. Eny e! Fa zao Rafy a! Aleo raisina tsikelikely ilay izy fa aza atambatra be. Fa na ny lohako ary mieritreritra an'izy tena marary. Tena marina. Ianao ihany moa Monsieur le DG no mandray ny décision finale fa dia ny anjarako dia ny manatanteraka ny démarche manaraka. Ah, mankasitraka anao indrindra Rafy a! Fa ny tena tiako atao dia izao, aleo ianao ihany manao an'le demande de remboursement dia ny compensation rehetra rehetra fa tsy tiako le izy raha hoe omena service compta sady ny tena mahasosotra anahy koa le hitanao le hoe tsy tiako henon'ny ato am-piasana mihitsy izany démarche ataontsika rehetra rehetra izany. Mahazo matoky anao Monsieur le DG. Eny ary aloha Monsieur le DG fa angata-dalana aho fa mazotoa ianao. Ya, misaotra indrindra akia. Misaotra tompoko. Odry! Ary nga ny ty ndry mirava sahady akia? Fa firy izao? Amin'ny efatra ko! Fa firy moa izay mirava? Nga tsy amin'ny efatra? Ora miando a! Ka raha mirava amin'ny efatra anie ianao tsy tokony mbola ho ato an-trano e! Raha ny halaviran'ny lalana sy ny fianarana miampy ny embouteillage, tokotokony amin'ny dimy sasany any ndry vao tonga ato an-trano, nefa ndry jerena e! Vao amin'ny firy izao amin'ny efatra izao dia ndry nefa efa ato an-trano sahady. Hay, rava loha izay. Namena devoir de groupe izay dia rava loha. Hay ve e! Heveriko fa tsy nianatra indray mantsy ndry io. Dia inona izany ny antony hijanonan'dry eo? Mampiadan-tena eo fotsiny. Maninona izao raha mba tonga dia atomboko izany devoir izany? Ka le izy ne maman devoir de groupe e! Ie ka na devoir de groupe azako. Ny anjaran-dry ny atomboko ndry dia rehefa mihaona amin'ny ankizy atambatra ny hevitra. Ka tsy azon'i maman mihitsy ilay izy. Efa hoe devoir de groupe dia olona betsaka no manao anazy. Fa raha za irery no hanao anazy an, dia devoir tsotra izany ilay izy fa tsy de groupe. Miando ah! Ndry mihitsy no tsy mahazo resaka. Aa! Avelao koa izany hono ka. Hay, iny koa papa. Hay tonga papa. Ary toa ohatry ny nody aloha daholo koa ny olona rehetra ato amin'ity trano ity androany. Coucou papa! Coucou ndry! Ary toa tonga aloha be anie ialahy izany androany e! Fa angaha tsy tian-dry? Nalahelo an-dry aho dia nody aloha. Ary papa angaha tsy nalahelo anah? Ahoana mihitsy moa papa no tsy alahelo? Zanako ve dia tsy alahelovan'i papa e! Ndry koa izany. Dia tena izany mihitsy izany ny antony nodianao aloha ve? Fa maninona ndry tsy matoky anah ohatr'izany? Hum. Ary aiza ianay? Nga tsy niara-nody nareo? Ahoana moa ry Chérie ny fomba iarahanay mody a? Samy manan-tomobile anie izay e! Hay! Sady tsy tonga tany am-piasana ianao. Tsy tonga tany am-piasana? Ah fa avelako eo aloha nareo mianaka fa andeha tsotsotra kely fotsiny aloha vetivety. Mazotoa elah e. Zay rehefa Fa mbola avy eo. hidinidinika sy hitafatafa kely amin'ity zanako malalako ity. Mazotoa papa. Ok chérie. Hiresaka inona tsika? Tsy haiko retsy a! Izay tian'ndry. Tsy tonga tany am-piasana. Za mbola mamaky an'ity magazine ity eto. Hay tonga ianao? Eh, tonga fa ela. Vavaka tantely. Dia nahoana ny tany? Ary aiza ianay? Ah, hay moa izy nitondra Clio. Fa niaraka nody nareo e? Fa angaha ianay tsy eo amin'ny chambre-ny ao e? Amin'ny chambre-ny ahoana e? Fa angaha izy nalefanao nody aloha? Ka tsy tonga tany am-piasana izany ange izy androany e? An? Tsy tonga niasa ve? Izay lazaiko anao izay hoa tsy tany am-piasana mihitsy izy androany. Ka za zao anie ry Koto no nahitana azy niomana dia niainga e! Niandry tao am-piasana, niandry, niandry ka ee, tsy nisy na dia aloka anay ara tonga tany am-piasana tany. Ka lasa aiza izany anay e? Ilay izy koa ohatran'ny efa nampoiziko ihany satria sao za niteny tamin'ny maraina ohatran'ny bandibandy kamokamo miasa izany lery io a. Ny masoko anankiroa ireto mihitsy anie ry Koto no nahita anazy niomana dia niala teto. Aa, ka mety hitanao ny fiomanany dia nanaiky izy ny hoe andeha fa rehefa tonga teny am-panidinana teny izy dia niova tampoka ny tanjona nalehany. Sûr an'izany ve ianao? Izay aloha ny fahalalako azy. Ary sao dia mba nisy zavatra nanjo azy kosa ary e? Hoe inona ny eritreretinao? Hoe accident ve? Hay! Sanatria ohatra. Ka mahagaga anah ihany anie hoe hivoaka hiasa ny lany teto dia hiova fotsiny eny am-pandehanana eny ve ny heviny? Humm. Tsisy an'izany fa tonga dia efa aza mihevitra aza manana ahiahy ianao. Tsy misy an'izany kosa e. Ka rehefa tsisy an'izany dia inona ary? Aa, ka raha ohatra hoe izany ny zava-misy a, sanatrian'izany, tsy maintsy efa nisy olona niantso taty an-trano tsika. Tsy maniry loza akory ry Koto fa sao dia mba sanatria hoe torana dia mbola tsy mahatsiaro tena. Aa, raha izany a, hitanao fotsiny ny papier an'i Clio a, misy an'ny adiresintsika, ny permis an'i anay a, misy an'ny anarantsika. Izany hoe raha nisy nanjo anazy tsy maintsy nisy olona tonga niantso antsika taty na farafaharatsiny appel téléphone. Dia raha dikan'izany teninao izany ve dia hoe hakamoana fotsiny izao ve ny tsy nandehanany niasa? Izay mihitsy no fahalalako azy aloha hatreto. Hoe tena kamo fotsiny tsotr'izao ilay hoe dia niainga teto izy nanaiky hoe handeha hiasa fa mety tany amin'izay izy dia niova lalana angamba. Ah, avelako eo aloha ianao fa andeha hisolo akanjo aho. Eny ary. Variana hiandry an'i Anay fotsiny nefa i Anay tsy ho tonga eo. Ndana ary ko, za koa ve moa hatazona anao eto? Fa milay lesy bolida ireny androany ireny e! Tena milay ireny. Tsy ange sipa fotsiny lesy no tsy ampy e! Ka ianay anie ity hatramin'ireny le nankobony ireny dia ohatran'ny mba mipitsapitsaka kely ery e! Sa nga tsy mankobony izany? Ka i anona ange lesy saika tsy nanaiky tamin'iny e! Lohanina e! Ah! Raha izaho aloha lohanina tamin'ireny izaho tsy manaiky izany mihitsy e! Nahasaiko nandoa onitra be mihitsy. Taorian'ny lohanina inona lesy izany volany anay izany? Zavatra lohanina sy anay nge lesy mitovy fari-piainana e! Samy manana ireny. Koa taorian'ny lohanina inona izany? Izay ihany no mampatonga an'i Lery mifitsaka iny, hoe tsy avelan'i lohanina mijery sipa hafa e! Fa tena miaritra kosa lesy lohanina miaraka amin'iny bandy iny a! Tena kosa an! Lohanina lesy hitako hoe eo ihany, fa le bain'ny anay iny tena hitako hoe zakan'ny tsy eran'ny aina mihitsy. Atao ahoana e! Iny anay ihany. Fa zany lesy eo ihany fa tena mahapeky anah lesy ny ditran'iny bandy iny. Tena marina e. Tsy ho vitantsika mihitsy aloha e. Raha ireny ditran'ny anay ireny. Soa ihany aloha lery fa babandy milay e. Sa hono ozy izy elah? Ee, milay ahoana koa anay e. Hum. Fa ny toaka ve mampatonga an'lah tsy mi-capte tsara sa ahoana e? Fa inona indray? Tsy azoko. Raha bandy tsy milay lesy anay a! Vao tamin'iny resaka vente iny fotsiny dia tsika sy elah no nandoa an'iny vola iny. Dia tsy haiko hoe ohatry ny ahoana ny niafarantsika sy elah ohatran'izao raha tsy nampian'i lery tsika. Eny e! Raha tamin'ireny kosa aloha lesy tena efa nataon'i bainina maivana tsika e! Sérieux zany. Efa very tsika sy elah. Za koa aloha e! Tena tsy haiko izay nanaovan'i rabainina anah angamba. Fa soa ihany lesy fa mbola teo ihany aho. Eny e! Dia soa ihany fa mbola reveny koa tsika. Fa inona moa tokony ny antony tsy hireveny antsika aloha? Tsika ary no foana ko. Tsika anie bolida teo foana e! Teo foana fa mba niaritra ny ditran'i Terry foana. Fa tsy mba hoe teo foana mba hoe mananatra na mba ohatr'izany e! Ve angamba anie mba tokony mifananatra koa e! Tena efa ataon'ny toaka mi-delire mihitsy koa lesy ialahy zany ka! Fa inona indray zany no teneniko teo? Ny ray aman-dreniny ary lesy tsy mahateny anazy. Tsika sy ialahy miara-mirevy aminy fotsiny no nataontsika sy ialahy. Amin'ny fomba ahoana moa no hitenentsika sy hananarantsika an'i Lery amin'izany? Sady te hahazo vava angaha lahy? Aiza moa ilay chargeur iny? Tonga moa dia mba chargeur ity re azafady. Ty mpisenga anie nga? Misy source ao ambany. Merci. Fa avy taiza ialahy? Fa avy nandeha niasa aho. Fa maninona kosa? Eh, ndry koa mba mety an'izany hoe izaho tsy tokony mbola andeha hiasa e. Ka papa anie mbola DG e. Inona moa no idiran'izany hoe papa DG sy hoe izaho mandeha miasa aloha fa tsy azoko mihitsy e. Ka tokony hoe efa retraité izy vao tokony miasa ialahy ko. Dia ialahy indray no DG. Tiako be izany fomba fisainandry izany fa dommage. Tsy ohatran'izany ny feeling ao an-tanàna ao. Dia nandeha niasa izany ianao? Eny hoa! Dia dia inona daholo no nataon'lah tany? Nanao photocopie dia tandria mandamindamina an'ilay dossier an'i papa ilay truc comme ça e. Dia hain'lah daholo ve izany rehetra rehetra izany? Sarotra be izao izaho manao photocopie izany e! Sarotra be aloha e! Sarotra be ihany an! Dia ohatry ny ahoana? Tandremo, tena alain-dry io taratasy io an, dia apetrakin-dry ambony ilay photocopieuse ohatr'izao, dia jerevan-dry tsara ilay sisiny roa an, ilay bordure an'ilay izy, dia verifier-ndry tsara hoe ampy tsara ve ny taratasy anatin'ilay rack iny. Dia ahoana raha tsy ampy? Tonga dia tsisy film miainga eo, tonga dia tsy mandeha fotsiny tsotr'izao. Tsy ampy ve? Mety ho haiko ve izao manao an'izany? Sarotra be izany e! Tena izany ary izao mbola photocopie tsotra fotsiny an! Fa raha ohatra hoe recto verso, tena mbola tantara hafa mihitsy indray. Humm tena ohatran'ny sarotra be izany ka! Fa za aloha aloha tsy miasa asa izany e! Humm za ohatran'ny tsy hiasa asa izany fa tsy. Zay akia miandry kely an! Ka aza miova ndry! Zay an! Humm korontana fotsiny ny voa. Lasa aiza ary ianao izay ry anay? Fa ianao io moa izany dia mihevitra hoe tena nisy nahazo azy tokoany? Dia izay mihitsy no mahatonga azy tsy mandeha miasa io. Aza adalainao aho e! Fa lasa aiza ary izy hozy izy ianao? Sa ve dia atao mahagaga e! Any amin'ny reviny any indray izy. Hitanao izao ange izy ry Alisoa anikeo maraina andeha hiasa e! Ary ianao ara nahitana azy niomana mihitsy. Ie, hitako tsara mihitsy ka! Fa iza moa no miteny anao hoe ny fiomanany andeha ho aiza na andeha ho aiza an? Mety afaka mivily lalan-kafa izy fa tsy voatery mandeha miasa izany. Ary ahoana koa moa no ninoanareo hoe izany anay izany dia tena olona tena vonona ny hiasa? Izahay aloha dia mino an'azy e! Ary izaho matoky azy. Olona hiasa izao ve no hifanarahana ary rehefa nanaiky izy? Ie. Ohatry ny anay manaiky hoe tsy hivoaky ny trano intsony nefa ny mbola lasa ihany mirida. Tsy hisotro intsony nefa mbola migoka ihany. Dia inona koa moa? Inona daholo? Faly izany ianao io izao? Za ve? Tsy faly aho ka. Afa-po aho. Raha ianay izany hoa tsy mbola nandiso fanantenana an'aza mihitsy. Mangina ianao fa leon'ny rediredinao aho. Azafady ary e. Dia inona indray moa izany izao ny plan-tsika manaraka? Plan manaraka inona no tianao ho lazaina e? Ny momba ny anay e! Raha hitanao ary izy izany izao dia ho ataonao inona? Ho fatoranao ambony? Sa Andeha hanara-body azy ramatoa be hanatitra azy hatrany am-piasana mihitsy. Ze tiako hanaovana azy io, sady tsy zanakao koa nge iny e! Zay indrindra ko! Sady ataoko inona koa zaza ohatr'ireny e! Raha anah iny efa ela no nariako. Hum! Fa saingy hoe tsy anah. Tena vehivavy ratsy saina tsy mendrika ho reny mihitsy ity. Taiza koa nisy reny nanary zanaka izany na dia ataoko hoe diso ary ilay zaza. Zao madama be a! Za tsy manambitamby izany. Inona moa izao ny tombotsoanareo manambitamby anay isan'andro isan'andro io an? Tsy vao may nareo indray aza ny alika iny? Ianao mihitsy izao no tena manahirana ahy fa tsy anay. Hum! Za matoky azy ary izy efa nanaiky hoe hiasa, andeha hiasa. Hum! Ka zao vaninandro iainantsika izao hono an, tamin'ny andron'i Radama sa Ranavalona, ka tsy afaka mba hoe hiantso kely izy, na farafaharatsiny mba mandefa sms e! Fa hatramin'ny oviana koa moa ianao mba nahita ny anay hoe nandefa sms any e? An? Hay marina koa moa ny anay ianareo sady olona tsy tratra antso lava no mba miantso ny olona zany eh! Arovy foana e! Arovy foana. Mbola tsy avy loatra koa ngambany le fanimbazimbana dia mbola miaro foana ramatoa be. Tsy rehefa kenda hatrany amin'ny tenda kelinao ve ianao? Tsy hiantso vonjy eo ihany. Zao no lazaiko anao ry Alisoa a! Na ianao mijanona eo dia mangina, na ianao miakatra any amin'ny efitranonao, fa sao dia ianao no nanaparako ny hateverako eto. Hay misy hatezerana? Raha heveriko fa milamina be anie ianao mipetraka io e! Ao fa tsy hiteny intsony ary aho e! Mafana ery izany resaka reo mianaka ato izany. Taky ny inona aky ko. Ary nga elah tsy nitsotsotra ndray e? Aa noana be tonga dia nidina. Ko maninona aloha raha maka douche? Angamba lasa masaka ny sakafony? Efa mahandro ao re izy e! Izy, iza izy? Dia fika fa iza ndray e? Fa nga lany gaz no tsy eo izy mandro? Aa! Tongotr'omby ny laoka hariva ao. Tsy tsara le mihina gaz. Hum! Ko maninona moa? Ny gaz anie misy e! Manimba ny nahandro gasy zany ry Alisoa a! Na ny soa toavina malagasy koa ara manga fotsiny. He! Tongotr'omby ve dia ndeha ho lemena amin'ny gaz e? Rehefa tsy misy ipetrahany volanareo dia atsipazo any am-baravarankely. Bonsoir daholo ô. Bonsoir. Fa kay ve papa sarotra be le miasa e? Sarotra ahoana koa ny miasa e? Vao tantarain'i anay anah teo, sarotra be kay le miasa. Fa ianao ity moa taiza ry anay? Zao? Hum. Niasa ao? Niasa taiza? Tany am-piasana ko. Ie indrindra aloha sahirana be mihitsy nanao photocopie. Inona koa ity kofofofona ity ma minette? Tsy ho maimbo alcool indray ve e? Sa ve hagaga e? Efa mahazatra. Taiza hoa ianao? Ary aza matainga a! Sao dia miteny hoe niasa aho. Ikoto niasa tany foana manontolo ny andro. Fa tsy tany ianao. Eh moa! Nandeha niaraka tamin'ny pollutation nge aho zany. Nandeha nisotrosotro. An! Fa maninona zany za tsy mety milanja e raha kosa rangaha. Za ve rangaha tsy nisy natao akory androany tontolo fa natory fotsiny. Ao manaraka indry hoentiko. Zay a! Promis. Hoentiko indray manaraka. Andeha manaraka. Eh eh miandry miandry. Andeha hisolo akanjo kely vetivety aloha za raha avy eo. Jerena ianao ve faingana? Vetivety fotsiny. Ianay a! Fa tsy maintsy hoe zao dia zao ve miresaka an'izany Maminette a? Fa heverinao rahoviana moa aho vao hiresaka aminao? Fa naninona hoa ianao no tsy nandeha niasa anio maraina? Iza? Za ve? Fa iza indray e? Iza indray no anontaniako ao? Dia tsy maintsy hoe zao dia zao ve za mamaly an'izany Maminette ary nefa? Eny hoa! Fa niteny taminao ahako, tsy maintsy androany ianao no miresaka amiko. Fa na dia efa miverimberina be aza avy eo le le cause mandeha Maminette dia dia tsy mety saina tonga mihitsy ve nareo hoe inona le situation misy ary e? Tonga saina amin'inona e? Zay le coffre mamy be e! Dia zany ve lany andro fotsiny nareo hifanazava aminay hiresaka izay tianareo resahana eo fa za tsy mi-capter n'inona a! Sérieux. Tsisy rareko an'izany ry anay a! Reny ary ianao mamo ohatry ny inona nefa mbola na ny tenanao ary e! Tsy fantatro akory hoe i anay ity nefa mbola miresaka amiko ihany ianao. Fa hozy aho aminao hoe valio ny teniko. Fa inona hoa ny antony tsy nandehananao niasa androany? Hum? Nefa ny anao anikeo efa niomana. Marina izany Maminette a. Ianay, mifohaza ianao teo, mbola tsy vita ny resatsika, mifohaza hoa! Mbola tsy vita ny resaka fa mifohaza hoa teo, mitsangàna teo ianao. Je t'aime aussi Maminette, tu sais ça? Tu sais ça hein? Tsy mandaitra izany e! Efa niteny ianao aho tamin'ny maraina hoe raiso ny adidy tandrify anao. Hum! Ary tsika sy ianao ange zavatra mifanaiky tsara an'izany zavatra izany e! Mais oui, oui ma minette! Dia? Dia inona moa izany fa dia izay izany ko! Mamo be ny bandy amin'izao. Ahoana le mba afaka tonga dia mihinana le lasopy eo za ma minette na ohatra hoe mba anamboaranao ma minette café, café be mamay be mihitsy ohatr'izao no tiako amin'izao ma minette. Ka ianao izany tsy hamaly ny teniko mihitsy? Non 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 ma minette. Tiako foana ange ao resaka ma minette, zay ange no lazaiko teo e. Ka tsy mandaitra amiko izany e. Raha tsy miresaka amiko ange ianao e, hoe inona no inona no azoko anampiana anao, fa misy inona, inona ilay olana e? Le cul sec ngeza be, to de cul sec latsaka ohatran'izao to de feno ohatran'izao to de narapako, le cul sec teo zao problème-ko. Dia inona moa izany no tokony havaliko ao Maminette teo? Za ve dia tsotra any imason'ny marina ary hoe tsy mandeha miasa fotsiny satria kamo be? Tsy avy amin'izany ve ny fony? Bon. From Madagascar. Anaraka anao aza misy anao Tsy haiko izay mazara tsy hainao Fikiriko mafisolasy anao Lasa talento ao angambe Ka ho tampatampaiko fa tiako izy Te ho lalalalaiko fa tena tiako izy Tianao ti amo te quiero Anoro te acuerdas Tianao ti amo te quiero Anoro te acuerdas. Aminao ihany aho za no love. Love, baby, I'm falling in love. Androsa fa za tsy mba hemotra, baby, I'm in love. Make it juicy. Ladies, mahafatifaty kely ty kely. Ty ke- ty ty kely. Mahafatifaty kely ty kely. Please baby follow me. Mahafatifaty kely ty kely. Fatifaty kely ty kely. Fatifaty kely ty baby. Please baby follow me. Fa inona ny mahatonga andry ty kely miovatra amin'ny famindrako sy ny fiteny? Tsy haiko e, tsy haiko zany angamba le hoe tia zady sa ropiaro aminao tavelako misy mikitika ianao za aminao ianao ny anah. You are my only love. Za tianao, ti amo, te quiero.